Rehetra izay antsorono itoizantsika amin'ny fandarana izao tsika dia iresaka hatrany ny baolina kitra saingy ny lehilahy kosa no resantsika rehefa avy resaka momba ny vehivavy isika teo ny resaresaka zany dia knapsa sport niondrika nampiondrika azavaiko tsara nampiondrika tamin'ny lalao famaranana famerenana mantsy fa tsy famaranana fa nalao miverina tamin'ny sarainy ohatra ny fosa junior ny knapsa sport raha tamin'ny lalao mandroso dia ny rava atsala donga no donga tonga eto izy mirahalahy ny raika ampiady ekipa mika ary ny mpikambana kosa mpiambana amin'ny brao elite sportif dia i Nourson Patrick miraba anareo mirahalahy izahay eto telo da miady rima teny rina mbola mena fiaparapany fiarapanany moa zany de fampiarapanatrafampiarapanatrafanotoana koa izy any ahoanaka ny tena tantaro kely aloha io rahaino tsy misy io e ie somary sarotrarotra any moa ny lalao zany satria zay vainqueur zay champion zareo vainqueur any coupe samy manana ny maizy azy zany de zay ma super coupeazy sakamolo sy afo zany samy manana ny anitra ho azy fa de zay manomanitra kokoa moa zany de zay nandresy ty moa zany a de naefa ty ambony plateau de mbola mandeha any taimbaka kely madinidinitra etsena sady mijery mihitsy mifosa junior amizao a inona dikana manaraka ny manaraka moa zany de ny nany amin'ny campagne africaine ny filazana azy de amin'ny folo febroary folo febroary ny fotiforona fa fotiforona any aminareo ahoana ny tena ahoana tsara moa zany zao ny tena hoe firafitry ny ekipa ny knapsa eo amin'ny resaka fanazaratena sy ohatra zany efa tafiditra avy eo hoe tena matihany nareo mpilalao ny knapsa sport sa mbola misy manao asa hafa koatra ny baolina kitra voalohany tena aloha misatrapetsaka nyreo mpikarakara atao amin'ny midi magnifika de manaraka miaraba ireo mpanaraka any mitokantrano any knapsa magnifika knapsa aloha magnifika misatrapetsaka de zay hoe ahoana hoe mbola misy asa hafa koatrany football ve hoe sa football ihany natao de ireo ekipa retraretra zany sady mbola miasa ao amin'ny misy asa manokana ao amin'ny orinasa knapsa de retraretra mpiasan knapsa to zany ireo mpiasan knapsa daholo reo ekipa retraretra reo tsy afaka manao golna ao mihitsy aka de e koa moa hoe tena hoe asa tena nakana recrutena reo mpilalao a de baolina zay angamba onao Patrik ina tsara moa le hoe élite sportif e élite sportif zany a za zany no mpanelanelana mpanelanelana ireo zoera makany amin'ny zoera aloha de makany amin'ny mpanazata de makany amin'ny mpitantana zay zany no mpanelanelana ireo ary marobe zany ny asa sahany koa fa manelanelana zany hoe ohatra misy fitarainana atao mika de miresaka amin'ny Patrik mika de Patrik mitondra anazy any amin'ny mpanazatra ohatra anao zany na any amin'ny président club any am'zay andreketa zay atefehan'le antefan'ny fitarainana zany hoe za zany zora mametraka fanontaniana de tokony apetrako any amin'ny Patrik aloha izy de Patrik mitatitra ly izy any amika zay le izy mametraka fanontaniana tena tsy voafaly Patrik angamba nao baolina koa taloha zaho mpilalao baolina tao amin'ny knapsa sport football de izy fotoana hoe tonga fotoana hoe ijanonana de mijanona de lasa mpitantana indray tonga fotoana zany ianao zaotsy tonga fotoana aloha fa tonga ny fotoana hoe ijanonana de mijalina de mpanao baolina zany tokony hoe anana karera ohatra an'izay hoe raha hoe mpanao baolinaizyde avy eo izy de lasa mitantana izy avy eo mika ahoana ny tena tanjona zany zao ivoaka ny velany ve anaraka ny lalan'ny sofia sa ahoana ny tena eritreritry mika zany zao manahy manokana ve zany fantanina zany
Sangamani. Sam capitaine na. Et sam capitaine. Et na tam l'équipe nationale akora ni araka sa tam chou desil. Na manuka na longa mo vatsa am Samson ka. Eva fa te passer les tona de moue fara kanteni sola de pour son Patrick et toi. Je fais un Je fais un peu de temps.